Nanotat chamkiaskianiza va misy ireo teboka atsaraina sy tondrana fanatsarana teo anivon'ny banky iraisam-pirenena androany tao anatin'ny vina ekonomian'i Madagasikara. Isan'ny sehatra no tsindrin'izy ireo ny fanabeazana eto Madagasikara satria dia firenena manana mponina tanora no maro anisa i Madagasikara ka tokony anana fanabeazana tsara kalitao ny firenena hahafahana mitondra amin'ny fampandrosoana. Fanadihadiana izay entin'i Jimmy Maradaniel sy Mamy Rasoanef. Marary ny sehatry ny fanabeazana eto Madagasikara ary mila tsaraina izany tontolo izany, indrindra ny eny amin'ny sekolim-panjakana. Taorian' ny krizy ara-pahasalamana satria dia miha mitotongana ny faripahaizan'ny zaza malagasy. Mila samy mitondra fanovana ihany koa ny fitondrana, ireo no isan'ny paikady mahomby ahafahan'i Madagasikara miala amin'ny fahantrana sy hampitombo ny arikarena. Nanamafy izany ny teo anivon'ny banky iraisam-pirenena, nandritra ny tatra nataon'izy ireo mikasika ny vina ekonomika ny Madagasikara androany. Nambaran'izy ireo fa antony mahatonga izany ny resaka fandraisana mpampianatra sy ny faripahaizan'izy ireo, ny famporisihana azy ireo ihany koa na ny motivation, eo ny fahatarany ny fandaovana ny karama sy ireo olana maro hafa sedrain'ny mpampianatra izay misy fiatraikany any amin'ny kalitaon'ny fampianarana. Tokony apetraka hoy ny banky iraisam-pirenena ny fandraisana ho mpampianatra ho mpiasam-panjakana ao anatin'ny mangarahara sy izay mendrika no afaka ho raisina amin'izany. Eo amin'ny lafin'ny fampandrosoana indray dia mila mametraka vahaolana ahafahana miatrika ny fiakaran'ny vidintsolika, afanganina ihany koa ny fanovana sy ny fanatsarana eo amin'ny resaka angovo sy ny teknolojia satria hatreto mbola ny 500 isan-jato ny malagasy no misitraka herinaratra, tsy hisy ny fampandrosoana andeha nefa raha mbola ny maro anisa no tsy misitraka izany. Mila amafisina ihany koa ny fitondrana tsara tantana sy ny fampiasana ny volam-bahoaka. Amporisihana ihany koa ny fampiasam-bolany sehatra tsy miankina. Ampiana ihany koa ireo marefo ahafahany miatrika ny fiainana. Raha ny tatitry ny banky iraisam-pirenena hatrany dia ny 85% isan-jato ny malagasy dia miaina ao anaty fahantrana. Isany nanamafy izany ny krizy ara-pahasalamana ny COVID-19 izay tokony andraisany tsirairay andraikitra ihany koa ny ady atao amin'izany dia tsy inona akory fa ny fanatanterahana ny vaksiny fanefitry ny COVID.